Kolo FM manolotra ho anao Valifatin'ilay sarom-bavy, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Hovelomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Miaraka amin'ny Niravo, Sofaniry, Louise Ravelosoa. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro voalohany. Manahoana ry kala? Ah! Toa rary tony e! Efa hoe manahoana hoa kala f'ity ve no tsapa e? Zao salama tsara zao fa ndry manahoana e? Idry, zao salama tsara be zao ko kala ary nga ahoana? Fa ndry ity va ohatran'ny tsy mba miova mihitsy ko. Aiza koa e! Zany ko! Fa manahoana aloha ny fahitan'i kala anah e? Tena manja ve? Ie, tena manja! Ah, salama daholo e! Salut! Manahoana Tsiaro a! Avinay le mahatsiravina ity. Manahoana tena? F'elah ve l'ty ry Dora dia tsy mba mety miova an'ity toetra pelapelaka ity foana hatramin'izao an? Humm, oka kosa lesy a! Avelao amin'io fa io no mba tiany. Sa ahoana akia? Eny hoa tena marina mihitsy izany. Humm, zany moko. Kely fotsiny tsy maha vehivavy an'lah ty ngamba fa hein! Na ny feo na ny fitafiana dia tena vehivavy tsotr'izao. Anaovana hatramin'ny zipo ve rangaha nefa mba lehilahy ihany itony bandy! Ee dia maninona? Dia mba miova lesy ry bainina a! Humm, ze tiany ihany lesy io a! Sady ndana rangaha vonjeo ny bandy naman'lah ry fa feranay ny eto a! Ee, ho eny tokoa moa za fa tsy miresaka amin'ny bandy sarim-bavy ohatran'lah zao e! Soa ihany koa aloha fa tsy iray kilasy aminay ialahy hein! Soa ihany koa aloha fa tsy iray kilasy amin'lah ty intsony ny bandy fa hein! Raha tsy izany dia hum! Ah, lasa fa ss! Ndana koa izy mahasosotra. Mety akia zao ry Dora a! Mazotoa nareo! Hum, kaiza kaiza e? Manahoana elah? Kaiza letsy ry bainina? Fa inona ity manahirana an'lah ity ohatry ny hafahafa elah miala avy any e? Hita hoa. Ss, inona moa fa tsy raha pelaka e? Ss. Ahoana ity fa ahoana e? Aleo aloha ho any izany e. Fa ahoana aloha ilay zavatra iny e, ha? Inona moa ity izany e? Ilay cocaïne iray fonosana iny ry bainina f'inona ary ity mody mitapy ity e? Ity hay ve? Aa, mbola ao amin'ilay kitapon'i Miora any lesy ilay izy e, mbola any anaty kitapony any e. Hay, fa zao a, mila misery tsika anio alina. Aiza kosa lesy e? Eny hoa, fa mila misery ahoana koa aloha ry Tsiaro a? Eny hoa, aiza koa ary nareo izany e? Misy bizina izay any a, resaka cocaïne ilay izy. Izany ve? Eny hoa. Ary efa misy vazaha zay eto amin'ny tanàna dia mila naterana hono lery. Ataovy matotra kosa aloha e. Marina izany Ramiora a. Sao dia mba vazaha te hampihitsoka antsika kosa izany. Ah, ah, lery indray aloha efa tena vozongo mpanao bizina e. Fa ty no tena sera matotra ity. Hoe ahoana indray Ratsiaro a? Hoe ahoana ity e? Io vazaha io ihany e. Rehefa avy manome an'le cocaïne tsika dia vitainy lery. Ahoana? Zany ko. Miomana daholo a! Efa miandry antsika io lery. Io mipetraka eo akaikin'ny fiara io ve izany e? Io ankavanana io e, io indrindra. Oadray e! Dia dia ahoana no atao amin'izany raha tsy aho a? Zao a, henoy aho aloha. Aleo aloha za irery no akeny. Nareo roa kosa miandry ahy eto. Fa angaha moa tsy hoe vitaina indray ny aminy? Tsy heno aho. Fa ahoana ihany le ty e? Calme aloha, inona ary ity taitaitra be ity? Ka ela loatra ko. Rehefa tonga eny aminy aho, henoy tsara aloha e. Eny e. Dia eo no manararaotra mitifitra azy nareo. Ka kendreo tsara amin'ny lohany mba hahafaty azy tsara fa sao dia tsy hika indray ny fitoeran'ny rambony eo a! Somary mahay haiady izay ihany mantsy lery io. Dia tandremo indray sao dia efa aty amiko ny bala. Atsangako kely ity tanako ity dia mitifitra nareo a! Ao! Mazava ve aloha e? Mazava e! Eny letsy a, mazava izany e! Hay, ok ary. Lasa a! Tandremo ary sao tsy hika indray ny fitoeran'ny rambony eo a! Zay fa lasa! Ok, mahazo matoky ianao Ratsiaro. Tena tratra alina za marina. Oay, fa tsy karaha Miora sy Dany ve itsy? Fa maninona eo koa reo? Andraso e! Ry lanitro! Fa toa ohatran'ny manahy hitifitra olona ange le tsisy saina izay e! Dia iza no hotifiriny? Andraso e! Oay! Fa tsy tsiaron-doza ve io miresaka an'i vazaha io? Tena izy mihitsy io ko! He! Iny fa manome baiko hitifitra i Tsiaro an! Andraso aloha! Isa, roa, telo! Hay! Oay le ty! Fa, fa iza koa ary zany mikiky mafy ao zany e? Tena Dora lesy malala a! Tena io torana io lery! Oay le ty! Andraso e! Tena raha Dora marina ity le tsy. Amin'izay inona e? Iza le nikiky teo? Oadray le ty! Fa, fa tsy raha Dora ve ity torana ity an? Ka, ie, tena, tena izy mihitsy le ty ora Tsiaro a! Dia ahoana no anaovana an'io ry reto a? Eh! Tena tsy maintsy vitaina koa ny amin'io mba marina e! Tsy maintsy vitaina! Fa ahoana kosa ry ty ry Tsiaro a? Sao dia mba tsy mety kosa lesy zany a, tsy mety zany e! Fa nareo reto ve te hidoboka any am-ponja e an? Aa! Fa. Dia mila ajedaka io bandy pelaka io sao hitantara any amin'ny mpitandro ny filaminana any dia efa niteny aho zay a! Eny e, marina aloha zany Hitanareo zany? Tsiaro marina aloha zany e! Dia hamono olona roa ve zany tsika? Ka tsy afa-miala tsony e! Ka tsy maintsy ambarina koa ty fa sao ty no hitoroka antsika any amin'ny polisy any. Dia ahoana nano zany a? Aa! Tonga dia asio tifitra eny amin'ny tetiny lesy fa sao dia hisy hatsikaritra haingakaingana e! Tena tena mifona reto a! Mifona fa tsy hitoroka anareo any amin'ny polisy zany za! S'il te plait! Tena lelafiko sy ny azo lelafina rehetra. Haingana brada! Asio lery haingana lah! Tena na a! Oratsiaro a! Tena miala tsiny kosa lesy e! Tena miala tsiny e! Tena miala tsiny lesy Radora a! Tena miala tsiny a! Kolo FM nanolotra ho anao Valifatin'ilay sarom-bavy, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto sy Nez. Niaraka tamin'i Niravo, Sofaniry, Louise Ravelosoa. Nandray feo, Sanda Ratovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa.